zany dia hoe raha dika amin'ny teny vazaha dia hoe voie de la souplesse zany hoe olona zany mpanao judo zany dia hoe somary manana fandeferana ihany izy ary eo koa zany misy karazana le hoe slogan hoe art de vivre jitakeo hoe dikale jitakeo hoe dia hoe mifanampy mba ho samy tafity zany hoe ao anatin'ny judo zany tsy dia tena sport de combat azy ny tena ho resahantsika fa ao koa le hoe fitaizana zany a tena betsaka tokoa ao amin'le hoe judoka hoe mpanao judo le olona satria hita amin'ireny mpanao judo reny fa tena adapté raha amin'ny teny baika hoe any amin'ny fiainany any mihitsy zany le hoe mahajudoka anazy dia zao ndray zany tsika dia hitra lalao manaraka ao amin'ny vehivavy any izy asokasy vehivavy a latsaky ny 17 kilao a iarahana amin'ny onjany haiko fitiavana eldinina tao amin'ny club AGT ifanandrana amin'ny aller jouer fa tsy la réunion zany hoe izy roa reto zany zao dia mbola eo foana moa zany ny fetombohan'ny ny compétition ray dia eo amin'le fahazahonan'le garde zany iny zany tsy maintsy tadiavina aloha ahafahana zay vao afaka miréaliser technique anankiray somary mbola mikorotana ihany izy roa satria mbola tsisy garde mipetraka atao hoe raha tenena zany hoe somary mbola brouillon ihany zany ny garden'izy roa dia tsy hita marina hoe iza no inona no atao raisiko toy aloha dia hiditra nefa ny raha miditra tsy mahazo garde tsara koa izy roa ne samy miezaka mitady any garde samy mbola miezaka mitady zany izy roa aloha hatreto zany ohatr'izay zao dia na garde toko anarany azy ny aloha dia miditra izy satria hoe alao aloha mampiditra atako tsy zay tsisy atako mihitsy any ko manko le izy hoe arakaraky ny ahafahana metako ny ahafahana hoe mampiavaka anao zany a eo mason'ny arbitre hoe miasa kokoa zany ianao a manao zavatra kokoa ianao eo ambony tatami satria ny arbitre zany dia reny araha maso daholo fa matanjaka le ovatsy la réunion a tena hita mihitsy ny force zao anefa dia voatsindry zo tsy afaka netsika zo aritratra osol izy ary tena tonga dia tsy afaka netsika mihitsy izy amin'izao fotoana zao zay le hoe voatazona amin'ny lamosina izy zany a dia tsy afaka metsika le voatazona amin'ny lamosina ngefa dia 20 seconde ihany le tazomana anazy asy izy teo nanahoana tena ipon na jupon zany joué avy eo amin'nosy la réunion mazava ho azy fa izy zany lasa tompondaka ao amin'io catégorie latsaky ny 17 kilao io zany hatramin'izay finala nandeha teo zay tena hitako hoe manana teknika kokoa za avy eo avatsy la réunion a lasa hoe mana hoany zay raha pitahana antsika eto Madagasikara hoe inona ny tena lesoko atsika sa hoe tsy mitovy mihitsy ve le vatana avy eo anatin'le judo nga mitaky tsika ngamba tsy teny hoe manana teknika kokoa izy fa tsika koa mba mila miezaka zany amin'le hoe au niveau ny entraînement sy ny karazany apetraka foana zany hoe fehezahana no ahafahana mahazotraikefa bebe kokoa sy fanaovana fifandraisana ohatr'izao koa ny ahafahana mahazotraikefa bebe kokoa zany mba hikara niveau atsika mba hikara niveau atsika satria ny teknika zany dia raha ihany teknika atao ohatra fotsiny zao naomi teknika raha ihany fa manana tanjaka izy dia afaka nisongadina zay le izy hoe manana tanjaka izy dia afaka nisongadina dia zay tanjaka zay mila apetraka amin'ny ekisika izay hoe mila matanjaka mila manana vovokaina zay vao tonga amin'izany hoe tena judo ara-dalàna zany inona maître ny azontsika atao tsika mpanao judo gasy mba mahazo an'ireny tanjaka reny amin'ny alalan'ny musculation bebe kokoa ve amin'ny alalan'ny sakafo ve suivi médical tsy fantany ohatrany mila miezaka kely tsika amin'ny lafiny ataoko hoe mifanampy daholo ihany zay rehetrarehetra zay nefa ny zavatra anankiray tena tsara indrindra zany a ny azahoana vovokaina tsara indrindra dia mila miazakazaka ny olona anankiray ahafahany manana le hoe manana le cardio ara-dalàna satria io fo io zany a no mitondra ny zavatra rehetra ka raha tsy mifonctionne tsara ny fo mora sempotra ianao eo manko le hoe misy ny endurance misy ny résistance ny endurance zany dia fanomanana mbola alavitra be an'le compétition ifaninanana fa ny résistance indray eo zany le fo efa zatra an'le endurance efa zatra mitepo dia rehefa tonga amin'le résistance izy zany na mitepo aingana be ary dia efa mafy le fo mazaka an'le rythme ka zay zavatra hoe matetika manko ny judo dia hoe ny akabeazan'ny mpanao judo a za tsy miteny hoe club rehetrarehetra fa matetika eo ambony tapis ihany ny ankizy manao judo